vakana mainty. Ireto avy no ame aina ny tantara. Onjany aina, ny Sorandriamorasa, Nanja Mandresy, Benjamin ary Fitima amin'ny aina. Nanoratra ny tantara Benjamin. Inona no antony ampanatsoana anary miora? Zany araka ny lazaiko taminao mbola sahirana. Hitanao ihany fa fotoana famorina vokatra izao. Mipetra aloha sady izay isako makaty aza famaika foana. Fa misy inona mariny? Voaroka tany am-piasana angainao sa nisy nanafika tato? Ie, izay mihitsy. Mikasika ny any am-piasana ilay izy. Ianao koa anie raha iorakola ka mandreraka. Maninona zao raha tonga dia tsy olona fa manahirana mihitsy mihaino anao. Zao ary asesiko hatrany voalohany ty resaka ty dia mihaino tsara aloha ianao. Eny ary. Ary aza vao tsara ilay izy. Ka zao rehetra nary nisy famondran-toerana maika be izay. Tsy nisy dinika ilay izy. Tsy nisy fampandrenesana koa fa tonga dia taratasy ny tonga tao amin'ny biraoko. Ahoana tsara hoe miora? Famondran-toerana ahoana koa zany? Ka izay ilay hoe mena ambany mena tsy maintsy manaiky. Na tehitra aza tsy misy azo atao mihitsy. Or miora. Tsy ara-dalàna anie ny famondran-toerana tsy misy fampandrenesana melo zany. Ahoana koa zany fomba fiasanareo zany? Ka na tsy ara-dalàna azy ne tsisy azoko atao Fa orinasa inona koa io orinasanareo eo Azo toriana amin'izany anie izy. Ka raha hitory ary ianao dia ahoana ho vitanao ve ny rizariza amin'io resaka io? Zay koa aloha na izany aza tsy rariny kosa. Dia ahoana zany no atao? Ny homana dia mandeko, izay ihany ny azo atao. Tsy misy ady hevitra izany. Ny fiara hoentina rehefa voninao. Ka izy roa ny toerana amindrananao Misy taratasy manamarina an'izany leny aminao any? Ie, misy plan de marche nomen'ny orinasa ato andraso anie Azafady io efa natao mora hita ny fanondroana azy atao amin'ny karta ato. Oay marina. Ary tena mandalo ambala-maizana anie ty lalana makany amin'ny toerana ifindramiory ty zany. Lozy ty. Atao ahoana ny anazavan'izao zavatra izao amin'ny ora? Fa inona koa nefa ty mahavariana anao fa nga efa hitanao io toerana io sa... Ono mba fantatrao tsara moa io toerana andehananao io. Indrindra ny toerana lalovanao. Tsy azoko mihitsy anie ianao zany Zara mbola tsy tamin'ny mihitsy ko ahoana ny alalako an'io toerana io izy ianao. Raha tsy izany ve efa nomeny ahy mihitsy ny karta manondro ny toerana toy izao Arono ary miora. Hoe ahoana izay? Inona no tianao fantatra? Sy hoe misy inona akory fa... Nary fa misy inona mihitsy hafahafa anie zo fahitako anao zao Zao efa misy mpanatitra ve aloha ianao na hoe ny fiaran'ny orinasa ve misy chauffeur anatitra anao any dia misy mpiambina ihany koa? Ve zany mampisalasala anao toy io lalana 20 kilometatra ve dia ho asiana mpanatitra izany efa niteny an'izany mihitsy talefa izany tsy nety lalana akaiky anie zany So mba afaka miverina any amin'ny tale aloha ianao miteny hoe asiana mpanatitra ihany sa ahoana izy ianao? Iverinao fa zazakely ve za ko tsy olazain'ny talefa misy fahavoazana ve Zara miteny an'izany ihany indray? Ka aleoko izao ihany. So dia anenenanao zany teniko izany ry miora. Tsy azoko mihitsy anie ao anatin'ny eritreritra izany Inona no ilaiko mpanatitra amin'io lalana io izy ianao ka? Fa misy inona any? Tsoriko aminao fa za rera anie nandeha tamatafy tsy nisy mpisolo ka lalana 20 kilometatra ve dia asiana mpanatitra izy ianao? Ka mamenatra izany. Iny lalana iny man tsy dia azo antoko izany. Tsy hoe resaka dahalo fa misy toerana mananjina izay ka raha vao misy voyageur mihinana henan-kisoa na manao akanjo mena midorehitra na manao melaka manitra ka tsy mampaneho an'izao maro ny chauffeur mandalo amin'ilay toerana dia tsy maintsy mahazo loza foana. Feno ty loza lazainao ty tsy efa nilozan'ny toetrandro ve izany zavatra tantarainao amiko izany? Ny resaka fanason'ny fombafomba ry miora tsy misy an'izany hoe nilozan'ny toetrandro izany fa mandaitra foana. Indrindra raha misy doany na fanasinana ka misy manasina dia mbola eo foana ny heriny. Ary tsoroko aminao fa misy an'izany anie ny toerana lalovanao iny tsy misy an'izany rery nary fa aza miasa saina amin'izany ianao sady inona koa moa ny atahorana amin'izany fa nga izy ity tany tsy misy Andriamanitra sady io finonom-poana anareo io koa mba hajanony amin'izay fa zavatra tsy manjary rehetra izao atao masaka ao an-tsainao daholo. Tsy hoe finonom-poana zany ry miora fa tena misy toerana toy izany anie any ary anisan'izany io lalana andehananao io. Aza matahotra re ianao fa tsy atahotra an'izany sady zany herinary tsy mino an'izany zavatra lazainao izany akory Indray eriko efa mba nambarako anao zay ny marina fa ianao ny tsy ny raharaha ka esory ao an-tsainao re zany
mitandrema tsara dia mahireza mivavaka ko tsy vita amin'ny olona kely vavaka mantsy mandeha amin'iny toerana iny ohatra izay raha ny momba n'izany vavaka izany indray aloha efa 10 taona ny any tao anatin'izany za azy efa diakonako efa mpandray fanasan'ny tompo aho amin'izao ory miora sangamo miankina amin'izany ny fandraisana ny devoly raha manana finoana matanjaka manao ka ninona fa raha kristianina sady asady aloha tonga dia mampamangy aza manary ianao fa ampiazy tsara hay eny ariko soavadia izany fa hono ahy ahoan'izay inona aloha ny fiara entinao any le fiara Peugeot 405 ny orinasa iny ka iny ny tiako sady mety tsara amin'iny lalana iny koa araka ty carte ty mantsy dia somary be taonao iny lalana iny zay zany mbola misy zavatra hafa velo sao dia mamaika fotsiny eto ahy tsy misy tsony ka izay ihany nampanatsoka anao taty eny ariko rehefa milamina tsara ny asako dia atsoka ianao mba mitsidika any marina mihitsy zany mazo toa ary ny razo kely aloha misy zavatra tonga tamiko ao an-tsaiko izay hoe ahoan'izay finona ho any mahatonga ny orinasanareo manao an'izany famindran-toerana izany iny marina no diniko ny laza azy izany hoe zao rinary manomboka fahita ny orinasa esako tsy ny eto andrenivohitra ihany fa hatrany amin'ny faritra mihitsy dia izay ny antony namindrana any tsy azoko izany matanjaka ny orinasanareo ny mpiasa raha teo samy manana ny traikefa ho amin'ny fampandrosoana avokoa tsy hoe manana tsena iraisam-pirenena akory orinasanareo io ie manana mihitsy ka saingy manomboka amin'ny tambotsitra daholo ny client avy any ivelany ny eto toerana indray tsy mahazaka ny entana omena azy dia mitondra inona amin'ny orinasa moa izany ianao afindro io nametra-pialana koa ny le chef comptable any amin'ny toerana amindrana io dia izay tsy maintsy andehanako misolo azy any dia inona izany ny vahaolana hitan'ny PDG ny orinasa amin'izao ny eniko tamin'ny resaka telefona nataony tao amin'ny bureau tao aloha izany hoe tsy nanao fanahinina ny hain'ny resaka zareo fa mba nandeha nanatitra dossier tany amin'ny bureau fotsiny dia eniko le resaka eno tsara ane dia izay ny resaka amin'ny fanaovany tamin'izay barisy izay tena ohatrany mampieritreritra any izany programa monsieur Tale izany izany very miora tsy misy resaka sorona olona resaka vato sosarobidy izany hafahafa ihany ka raha ny fikorontanan-tsaina mahazo a monsieur Tale any erinary dia tsy maintsy hanao an'izany izy izay mihitsy ilay teniny hoe na fomba hoana na fomba hoanako tandrema ihany aloha ianao fa sao dia haningotra ny hainao izany na za koa aza nefa mba nieritreritra n'izany ihany izany no mitondrako an'ity zavatra ity ato anaty poketrako ato miora fa toa basy fa hoana koa iny sao dia mba hanaonao foana any ary ty ianao aza matahotra ianao fa haiko tsara ny fenitenako tandremy tsara ary amin'ny firy moa izany ianao io no andeha amin'ny ray tolakandro ano any ka leo izany aloha andeha fahitana any ambanivohitra dia miverina eo mandefanao rehefa avy eo ie marina mihitsy izany masaka tsara koa ny sakafo mandra-pahatonga anao sady ny any entana hoentiko efa voninao daholo lasa ry aloha ndao ary tsy atao eo masinary aloha fa tena matahotra an'izany resaka taon'izany sofa efa ela any naka fiarovana tany amin'ny mpimasy aiza moa no nampirimako azy teo reto eto menaka masina dia tapaka azy fiarovana hosorana daholo reto menaka reto alohan'ny andehanany reto tapaka azy fiarovana reto indray atao dite dia amin'izay feno fiarovana tsara ny anaty vatana mahafinaritra mihitsy ny makainy aty amin'ity toerana ity izany marina mahandrivondrivotra tsara fa mahavariana aho dia izao tsy mba misy fiara mandeha miadana mihitsy sy mandeha amin'ity lalana mahitsy be ity nefa lalana tery dia tery sady ala maizina mbola tsy vaky mihitsy raha misy fiara mifanena angamba dia asako fotsiny sady izay indray makare misofina mihitsy ny feon'ny anjomara amin'izay fiara rehetra mandalo ampy kosa angamba aloha izay fakany ana kely izay fa aleo andeha amin'izay ka sady izany eo izany mandeha dia mandeha mihitsy indra sy velomina amin'izay fiara dia anaingy sao dia taraiky aty eo tsy asa rehetra koa izay ihany efa miandrana avokoa ohatray fa maninona koa ty fiara ity nitao tsy mety velona raso hoe
tena tsy velona mihitsy loso ty marina fa naninona tampoka teo koa ty fiara ty izany raha ty bo io ve ty fiara ty nandeha dia ho maty fotsiny ho azy io nefa fiara vaovao be ty sady mahavariana ady izao ary zay teo nisy fiara nandeha tsy nijanona izao na fiara ray aza tsy misy mba ho sakanana koa resena mijery izay tsy mety ato dia inona izany ny ataoko andrasa aloha antso mekanisien ampiasana dia andrasana eto ka sady re mekanisien reny koa mandeha moto dia mba vetivety loza marina tena loza lasa tsy misy réseau koa ty nefa vao hiditra eto amin'ity toerany ty any ny antsoanary dia inona izany ny ataoko ny andro nefa ty efa amin'ny 3 tolakandro aleo entina izay entana sarobidy sy ny zavatra rehetra ilaina dia mandeha tongotra mijery tanàna any aloha ka izay misy angamba mety vity reto ary aleo miala malaky amin'izay fa misy zavatra tsy mazava mihitsy izao marina za kosa aloha tsy hijanona eto izany iza mahita na misy dahalo aty na mpamosavy na nitoerana aza ohatry ny maizimaizina be izany ary makaiza azy izany lalako izany tena tafiditra aty anaty alabe aty any iza izany izay vao faty marina aiza tsony nahitako lalana mivoaka amin'izao ala mikidro be izao tsara vitana io aloha io misy trano sady trano moderna mihitsy izy izany ahoana ary izany marina toa ohatry ny hafahafa ne izany raha ny lalana nalehako teo toa mangina dia mangina ka ahoana ty trano ty izany toa trano tsara dia tsara dia iza izany no mipetraka ao dia tranon'iza dia inona ny antony anaovana trano be toy izao aty anaty ala ty sao dia mba pakafo kosa ary na pakaraha dia miafina ty ny manao trano iny eo misy olona ary madama tsara tare izy izany jereo ane ty akanjo ny tarafiny jiro eny andavarangany ohatray toa mikopaka ane izy izany fa ahoana ary ty zavatra hitako ty ry lanitro zara miafina kely atao ambadika ty azo ty dia ahoana ny fomba hitany aty eo nefa ety amiko ety maizina be aleo andeha eo dia ho hita eo rehefa androany ve ny andro afatesana tsy izay izany Andriamanitro fino ty zavatra hitako ty toa ankizy kely indray no hitako eto nefa olon-dehibe no hitako teo andavarangana sady izay mitovy tsy misy valaka amin'ny akanjo nanaovan'ilay madama teo ny anaovan'ity ankizy kely ty sa ve zana an'ity ary inona mampisalasala anao to mandroso anao eny akia misaotra fa ono a fa aiza neny ve ao ambony ao izy fa mbola misy olona miresaka aminy dia izany nasany nampandroso anao madama Miora fa ny anaranao ve vao ny alatany ianao dia efa fantatry ny fa tsy maintsy andala eto an-tranonay ka sao dia mbola manonofy ao anaty fiara ary za izany marina fino izany zavatra eniny sofiko izany tsy manonofy izany ianao madama Miora ato an-tranonay ianao fa tsy any anaty fiaranao izany koa tsy azoko fa toa fantatry ny ao anaty eritreritra ao fa ono a fa azavariana amin'izany aloha ianao ary eo ka aloha fantatrao fa neny misy ny nanajanona ny fiaranao tany ary nitaridalana anao aty aminay maninona tsara hoe ry oe azafady fa tsy nahalala fomba lanja ny anarako lanja zanaky madama Lanja Rakala faly mafantatra kia ie fa zao andao aloha sakafo efa misy sakafo nomaninay ho anao ato efa reraka sy tia atory be mantsy ny fahitako anao marina mihitsy izany ary ono ary Lanja le hoe najanoneny ve fiaranentinao ie izay mihitsy inona kino mety ho antony tsy hoe manimba andiako ve nareo mianaka amin'izany sa inona ny tianareo atongavana tsy hoe manimba andianao fa ianao misy nefa nandrasan'ity Rovan'ny Rakala ty Lanja ny anarako Lanja zanaky madama Lanja Rakala faly mafantatra kia ie fa zao andao aloha sakafo efa misy sakafo nomaninay ho anao ato efa reraka sy tia atory be mantsy ny fahitako anao marina mihitsy izany ary ono ary Lanja le hoe najanoneny ve fiaranentinao ie izay mihitsy inona kino mety ho antony tsy hoe manimba andiako ve nareo mianaka amin'izany sa inona ny tianareo atongavana tsy hoe manimba andianao fa ianao misy nefa nandrasan'ity Rovan'ny Rakala ty ary tena ilaina ato ianao
efa ela ny andrasana anao tato olona sy hipetraka ty e, ary anapaka amin'ity rovandrakaly ty. Maninona tsara hoe sikala kely ty, ela ny andrasana ahoana, dia inona koa ny hoe hipetraka sy anapaka amin'ity rovo ty. Sao dia efa ho lasa adala aloha nareo mianakireo e. Tsy adaly izany izay ka, izay misy ny marina. Ary avinga elo eto amin'ny varavarakely eto vetivety e, fa misy inona. Io atokotany io, jereo tsara, andraso fa isy jiro mazava be andala eo e. Io, hitanao tsara? Andriamanitro, fa tole fiarako io, fa ahoana koa izao e. Feno mistera ane ity toerany ity e. Ary andao aloha isakafo fa reraka ianao e. Rehefa miresaka aminao neny dia afaka manontany zavatra be dia be aminy ianao. Ndao ary e, sady efa te hatory be mihitsy azy izany. Fa sao aloha tsy izay sy nenirerina ato fa misy maromaro izay ny ato saingy sy ahoana? Maromaro ahoana? Dia maninona ny sy nitohizanao ny teninao? Andao fa ho hitanao daholo izay rehetra mipetraka amin'ity rovandrakaly ity e. Fa ny angatahako aminao dia aza matahotra fotsiny ianao. Maninona tsara hoe aza matahotra ahoana? Fa misy inona ato ry lanja? Aza matahotra hoa fa namanao daholo ny ato e. Ka inona ny vaovao, Monsieur Tale? Tonga salasalan'andro ianao izany e? Tsy izany Monsieur Nary, fa misy olana be eo amin'ny orinasa amin'izao fotoana izao dia izay no anatonako anao. Azafady aloha Monsieur Tale e. Izany ka classe de 3e niala nianatra. Ka ahoana moa no aty amiko ianao no mandeha raha manan'olana ny orinasanao? Azafady aloha fa ohatry mahatsikaiky resako aty Monsieur Tale e. Tsy izany ry Nary, fa ohatray miala tsiny fa tonga dia voatonoko ny anaranao. Tsy maninona ry izany e, atao amin'izay mihitsy fa mety amiko izany. Araka ny voalazako anao teo dia misy olana goavana be ny orinasa entiko e. Izany hoe finy ty mampisalasala sy mampitaonajika anao. Ohatry ny hafahafa amiko ane izany antondianao izany Monsieur Tale. Fa maninona nefa raha tonga dia tsoriny e. Eny ary azafady fa tena mavesatra be mila tsota vavaovako mihitsy. Amana tamin'ny miora anao moa dia sao dia mba ilaza loza ary tianao ty Monsieur Tale e. Fa nanino miora? Monsieur Tale, toa tsy miteny ianao e. Lazao ny marina fa tsy manaiky ary mizavatra tsy milamina ataonareo amin'inana bavika iny any Tsy izany re ry Nary, fa izao tsy mbola tonga any amin'ny orinasa na ny andrena azy mihitsy any miorana bavinao hatramin'izao e. Ahoana tsara hoe Monsieur Tale, tsy mbola tonga ahoana? Za zao mihitsy eny nandeha fazo nivoaka tamin'ny lalam-pirenena makany amin'ny toerana namonjanareo azy iny. Ary tamin'izy nakany tamin'ny toerana mahafinaritra izany ary niantso aho hoe efa akaiky izy. Tsy mazava izany resaka izany Monsieur Tale e. Ahoana tsara hoe ry Nary? Niantso anao ahoana? Raha misy dia misy ange ny lalana andehanana iny eo amin'ny adiny ray sefany eo dia tonga any. Fa ahoana moa izany izy no tena mbola tsy tonga raha izany nefa izy ary niantso anao? Tena zava-doza ane izany zavatra lazainao izany Monsieur Tale. Dia lasa aiza izany miora raha izany? Ka ny Tale tany amin'ny orinasa io mihitsy anie nitezitra tamiko fa hoe aiza hono le olona nalefa navadiny mbola tsy tonga. Nefa ny asa tena mivosa mihitsy. Tsy vitan'izay fa nampiny hafatra tamin'ny mail mihitsy. Ary tena tezitra be tsy misy toy izany mihitsy ry zareo. Eo anie azafady jereo ty ordi portable ty. Avy eto anao Nary azafady. Ao re Monsieur Tale. Hoay marina. Fa ahoana ty zavatra ty? Tena mesazy avy any amin'ny orinasanareo tokoa ty tonga ty e. Milasa fa mbola tsy tonga miora. Ono ary Nary, inona ny resaka ny fanaovanareo farany? Izany hoe fantatra moa ny lalana andalovana makany amin'ny toerana namondrana azy asa iny. Tsy azoko izany, lalana makany ahoana? Izany hoe misy zava-miafina kobon'ny lalana makany iny anie. Maizina amiko anie izany resaka ataonao izany ry Nary. Aza voatsara aloha. Tsy maintsy mandalo amin'ny toerana antsoina hoe analamaizina io mantsy ny lalana iny. Alohan'ny hatongavana eo ambody toerana fisakafoanana. Ary eo amin'ny eo ambalamaizina indrindra ny tena toerana hafahafa sy mampatahotra. Ry Nary, fa ilaza inona koa ty ianao e? Fa tena mbola tsy henonao marina ve ny lazan'io toerana io Monsieur Tale? Tsy misy zavatra fantatra mihitsy anie izany zavatra lazainao izany ry Nary. Aleo ary fa ho tantaraiky anao vetivety. Eno tsara. Avesika miady hevitra hoe inona no tokony atao.
afaka mijery tsara momba ny ato an-trano ianao a? Tsy fahita firy mantsy ny toy izao. Hoaiza ny sary amin'ny rindrina marina, karantoan'olona, sarim-bibilava, sarina fasana. Fa trano ahoana koa ty marina mafy. Ny rideau, ny lamba databatra, ny sarim-pandriana, samy lamba mainty be avokoa. Nefa aloha tsara dia tsara e. Sady reny lamba mangiran'ireny avokoa ny ato amin'ny efitra falalovana indray lamba tsakomena be daholo. Marina tsy lasotro ny matahotra zany. Na ty tranon'ny mpanao mazia, na tranon'ny mpanjaka. Tsy ho tranon'olona tsotra mihitsy aloha araka ny fahitako an'ireto olona ato reto e. Sady ohatry ny lasa mangatsiaka be zany anie e. Nefa ny varavarana rehetra mikatona daholo. Tsy misy tokony hampangatsiaka mihitsy eto. Marina sy tahaka n'ireny misy fanaly reny mihitsy izy zany. Tsy, azo tao mangatsiaka be anie madamo zany e. Andraso fa misy lamba mafana omeko anao ty e. Iny aloha tafio fa tena mangovotra mihitsy anie ianao zany e. Ohatr'izay, misaotra kia. Tsara kosa zany lamba omendry ahy zany a. Toy reny lamba volon'ondry lafo vidy be reny mihitsy. Ndao ary sakafo amin'izay e. Zany hoe ianao ihany no mihinana fa zay efa teo avokoa satria tena anjaranao mihitsy ny ato. Eny ary e, teza ny toerana isakafoanana. Ato amin'ity efitra iray ity ka. Ao ary, mandroso ianao? Hoaiza ny sakafo ry lanja marina. Tena tsy mampino aty anaty ala ty dia misy sakafo tsara be toy izao a. Marina tsy mitovy amin'ireny hotely be any Andrenivohitra ireny mihitsy. Ka nino nge efa nianatra manokana momba fandrahoana sakafo e? Ao ary, tonga dia mahazaho toerana dia ataovy ny sakafonao fa hanara-maso ny efitra anatirianao aloha a. Eny ary, misaotra betsaka. Lasa fa mahazo teo homana. Ataovy mihitsy izay avoka anao fa ianao reriny eo. Eny akia, sady za zany efa noana mafy mihitsy. Dry, fa maninona tampoka teo koa izany vatako izany, ho mihodina ho azy. Misy mitazona ny tanako avia sy ny tanako havanana. Misy manosika avy eo aoriana. Marina tsy misy angatra ato amin'ity trano ity, marina mafy. Tsy mahatotra mihitsy ny vatako. Tsy afaka mamaly mihitsy a. Sady mavesatra be ny vatako. Loza marina, tena loza. Finna ry zany e. Vao maika loza, misy mibata. Nefa ne za tsy mahita nizanizy eto akory e. Misy mitondra eo amin'ny latabatra misy sakafo dia anjely sa matoto. Zay fa tsy naheno ninina tsony a. Mahatoa tsy mahateo a. Zavatra tsara zany ny ato. Raha vonoiny aho efa maty ohatr'izay. Aleo aloha hihinana sakafo sady efa ho faty ny anohanana mihitsy aho zany ka. Tsy azoko aloha hatreto dia hoe iza marina ny tena tompon'ity trano ity e. Tena mahagaga. Azo olona tena manana hery miafina mihitsy. Fa maninona ary ny tsy mipoitra izy e. Tena voky afa izay ka. Tena masira aloha ilay sakafo e. Na ian'andro ny mpanao lakozia. Malemy tsara ny hena, matsiro tsara ny jus, ao amin'ilay tena ny lako azy tsara mihitsy. Andriamanitro, vato manantona ho azy ety tanako le antsy. Misy mitazona mafy ny tanako. Tsy afaka mihetsika. Fa ny tanako mitazona ilay antsy fotsiny no mihetsika. Ary mitady aninona ary izany tanako izany. Toa andidin'ny tanako ilany. Tsy voatohatro mihitsy izy izany. Tena voadidin'ny tanako marina. Hoaiza ny raha mandeha. Nefa neto tsy mahay marary ahy e. Ohatr'izay,
toa misy vilia bakoly tsara tarehy tonga ho azy eto izany mitady an'ilay raha iny fa misy mitondra mako amin'ilay efitrano misy lamba zaka mena loza mandeha ho azy toy misy mpitondra ilay vilia misy raha izay fa niala ilay antsy afaka mihetsika koa ny vatako rehetra aleo arahako any vilia misy raha iny ka ary tomakeo amin'ilay tandroka tokana miravaka vakana iny fa miraraka loza marina mipetraka ho azy eo ambony latabatra ilay vilia tonga sory madame Miora tsy fiza koa izany tsy tava voakaty tsony ianao e atao velomatra eo ny fiainana tany ambony tany fa ato ianao nitondreko mpiambina nyity fonenako ity ary ny rana latsako teo dia midika fa manao fatitra amiko ianao lozy ty marina tsy fa toa tsy hita ilay dia nansy tamin'ny tanako teo aleo mitsoka fa lozy ty ka toa tsy misy mivoza ny varavaran'izany ho aizy eo anefa e trano fahafatesana ane ty trano diranao ty e misy hery miafina misy hery tsy etoherina ihany koa tena manomboka malemy izany fatako izany ary aleo amin'izay sokafaka aloha ny masonao etanao tsara sakafo nohaninao teo mantsy mbola tratry ny fanovamaso ianao ka tsy nalala tsara sakafo matsiro nohaninao teo a sady nyrediredy mihitsy hoe matsiro be ny sakafo ireny amin'ny hotely ireny mihitsy e andriamanitra feno reto ambony latabatra reto toa biby lava tapatapaka izany dia tanan'olona sofin'olona dia raha mivera ihany koa dia ireo ve izany no nohaniko teo tena tratra ny fanovamaso aho izany loza marina mafy eny akiry Miora ireo no nohaninao teo fa ngatsy ianao ihany no teny hoe mahalemy tsara ny hena matsiro koa izany zo izany tsara be izany sakafo izany e sery Miora kely ka voky tsara ve aloha zato izy io aloha misy cure-dent sao dia misy hena misisitsisika anaty nifinao any e ary fa fao tsara koa loha tymolotra fa mbola misy menaka biby lava mpamisavo tsy vanina ianao e odry fa nga iny mety mivoaka ao izany tsony malemilemy be izany vatako izany manjavona be koa ny masoko volo be daholo ny tenako rehetra ary andao aloha atory fareraka be zato izy mbola be ny asa rapitso ao ry miaramila batao ny vahiny manakaja atory ary ambofandrina efa voavoatra ry aloha e milaza azo mpivavaka nefa kanosa be toy izao aiza re le vava be tany amin'ilay nary fahavaloko iny mpivavaka e dekoa e mpandray fanasany tompo e kay mora tsokoana kely toy izao mpivavaka tsy manana hery akory fa mivavabavapoana tsy afaka mamaly mihitsy aho marina misy zavatra mibata nefa tsy tamin'ny masoko fonjeo a jesosy a jesosy eo jesosy inony e teo mpivavaka sadasada any ka aty anaty aty vo mitady vonjy ndiana aloha matory mandevokanina tsara fa rapitso ny resaka e ary aiza manonontonina n'izany tsoa fa tsy laiko aty izany a ary jereo fa latsaka le lamba ndrakofanao ohatr'izay toa lamba paty izany ndrakofako izany teo mpivavaka sadasada any ka aty anaty aty vo mitady vonjy ndiana aloha matory mandevokanina tsara fa rapitso ny resaka e ary aiza manonontonina n'izany tsoa fa tsy laiko aty izany a ary jereo fa latsaka le lamba ndrakofanao ohatr'izay toa lamba paty izany ndrakofako izany nefa ny lamba volonondry tsara tareny no melanja teo e ahoana madama voky tsara ve izy izany e fa ahoana mihitsy nareo reto e ohatr'izay lasa ratsy tarehy be lanja le ankizy vavy tsara tarehy kely teo lava be ny nifiny tokana ny masony sady izay eo amin'ny andriny ny volony amin'izany lava be mitaritarika amin'ny tany lava be koa ny miony ny tongony toa ratsy anaty elo fa tsy dia mitony any olombelona fa nga io olona izany e io no atao hoe toka-maso mpikarakaraanao manana hery sy fahefanatsiresin'olombelona io ka mifona re tompoko avy anao re za andeha aza mpitsaliana re za tompoko ifona fa nga izy ty any am-piangonana ka anaovana an'izany fonana izany
redy ary zao no izy madamy Miora tsy ho tava voakady tsony ianao mandrakizay, milanao zay angalana ny vadisoa izay efa nandrasana efa ela, satria ianao vao hiala tany amin'ny toerana nisy anao dia efa fantatra hitato amin'ity rovana ity, ary nody fiarovana nosotroanao tamin'ny alalan'ilay tapakazo iny sy ilay menaka masina tany amin'ireo mpitaizanao ireo no mampifandray antsika, ka mora taminay ny sitinanao akaty. Bafaka vera matoty dia anao andray nody fampiasanay ireny Tena mazina amiko ny tany aman-danitra marina. Fampivavaka mpaminay vety sa mpamosavy mahery vaika tamin'izany niositra ny fiarovany moa no efa fantany fa tsy maintsy ho aty dia avy eo indray hoe fantany efa ela hoy ary mbola tsy niainga tany an-trano. Aza lasa sainy eo re raha matoa, aza matahotra fa efa tianiko ianao azafady hoe tompoko, fizaka ianao raha tsy mahadiso. Ay ve, mbola tsy fantatra tsara ve? Ndraso ary izany rakala-piary ty ality sy ny arena saribida ato anatiny izay mbola tsy azonay hatramin'izao fa mbola miandry anao. Piaro ala ahoana? Dia ino le arena sarobidy? Fa iza ny tompony? Izany koa hoe dia tsy azonao mila arovany ty ality fa mitady isy andripaka. Ny tompony indray any izy any, hoentiko any ianao fa aza matahotra. Le arena sarobidy indray dia tsotra misy vadisoa ato ary tena sarobidy saingy mila ran'olona izy io vao azo alaina. Tena manao vazivazy ratsy ianao izany dia no vehivavy efa ho 70 taona io ve no hiaro an'ity ala midadasika be ity? Sady izay ianao rery ary amin'ny fomba ahoana? Mbola tsy mahalala marina ianao raha matoty misy anao aza zao vao mainka hatanjaka be ny era ato anatiko. Marina raha misy azoko mihitsy izay lazain'ity raha matoty. Ndao aloha mitsotsotra kely ato amin'ity efitra an'ity ianao matory dia atsoka ihany rehefa masaka ny sakafo. Zay losy ty marina, tsy afaka mamaly mihitsy lasa manaiky ho azy izay lazainy fotsiny. Atako iny hevitra fakanaina sady fandinihan-tena. Dia makaina tsara aloha fa hoentiko any amin'ny tompony ty ality amin'ny fotoana mahamety azy Tsy azoko, tompony ty ality ahoana moa izany? Ny mpanjaka ny aizina raha matoty ahoana tsara mpanjaka ny aizina ahoana tsy mbola takatry ny sainao izany matory aloha makaina. Ka nanahoana ny vaovao tany Monsieur Tale? Efa nisy vaovao ve tamin'ireo mpitandro filaminana nalefan'ny orinasa tany? Tena ny verimaina daholo izy nalefa tandrina ary ary ny tena loza rangaty dia izao hoe ahoana Monsieur Tale? Fa ilaza loza iny ny tianao? Tsy hidatra amin'ny fiarany izany hoe niditra ny ala ilay fiara nisy dia nihita mihitsy moa izany fa rehefa tena tonga teo amin'ny lala matevina dia tsy hita tsony dia n'ilay fiara. Mamperitreritra ny izany Monsieur Tale? Dia aiza daholo izany zao ireo mpitandro filaminandreo amin'izao? Efa natsony lehibe niverina daholo ry zareo fa tsy misy voka ny fikaroany. Ay saika dingo tokoa. Rehefa nandroso kelikely ny fikaroana dia nahita n'ity zavatra ity ry zareo mba jereo kely hoe rinary azafady. Omeo aty hoe Monsieur Tale, tena portakle miorana ety izany. Taiza ho aiza moa izany nahitanareo an'izy ity? Rehefa nandroso tokony 100 metatra nidina ny ala maisina zareo dia iny nitany ary ny teo loreta dia tsy nisy ala azo idirana intsony satria tena tsilo matevina dia matevina ka tsy afaka nandrosona noho ny fikaroana intsony zareo. Zava-doza izany marina. Dia inona izany ny hevitra manaraka hanohizana ny fikaroana Monsieur Tale? Ka eo indrina zao no natonako anao so mba misy hevitra hafa hitanao. Tena tsy manan-kevitra amin'izany Monsieur Tale ny azoko ambara fotsiny dia izao, tsy ho afaka amin'izao mihitsy ianao naoviana satria mbola eo ambany fiadiadinao miora ary ny asanao tao amin'ny orinasanao no nahatonga azy tsy hitapopoaka toy izao. Noho izany anjaranao mitady hevitra hikaroana azy ary aingana fa tsy miandry ela. Ary za manokana Monsieur Tale dia tsy naika an'izao hatramin'ny farany na isinona teny tokana nataoko aminao dia mahazo mivoaka ty trano ty ianao. Tsy hamelako anao raha vao tsy hanabaviko izay. Mazava aminao tsara angamb'izay ary lasa ianao mivoaka azafady. Aza tao an'izany kosa nary isika ane tokony tseninao tsara angamy teniko teo azafady. Lasa ho ianao mivoaka ty tranoko ty ary zao no afatra aminao tsy hity miora, tsy hitako ianao. Izay mahazo azy mahazo anao, tsy adalainao iza mahita an'izay tetika matipaika kotrehinao any? Tsy izany kosa ry nary Finona ny tadiavinao vao hivoaka ty trano ty ianao Monsieur Tale? Ataovy tsy hitako velona miverina tranoko anie izay anabaviko izay fa torako velona ianao tsy misangana ao amin'izany Monsieur Tale? Ny teny aminao azay ary lasa rangainao mivoaka any
eny ary nary nefa na izany aza mba eritreritra ihany. Tsy misy eritreretiko tso zany rangaty a. Ianao iny tokony eritreritra izay tokony ahitanao amin'ny ora. Veloma ianao? Eny ary se mandra-peona. Fa roviana keny hoentinao any amin'ny tompony ty aly ty zay e, mba tia hita azy amantsy. Ay ve raha pitsirano isika no any aminy, efa milamina ny fitsindrananao any ka. Fa hoana moa sika no alina mandeha any e, fa tsy mety angara mba amin'ny atoandro. Tokony ho tamin'ny atoandro mihitsy fa zay aloha ny fomba de tsy maintsy arahanako. Fomba hoana moa zany tompoko? Tsy mety amin'ity rova masiny ty raha matoty iny manao zavatra amin'ny andro mazava. Azy ve zany? Fa inona marina moa zany ny tena ilanareo ahy? Any aminao raha matoty iny lakile angalana vatosoa amin'ity ala maiziny ty a. Ny ranao no ilain'ny mpanjaka maizina latsakatso zay vao omeny vatosoa io. De ho finoanareo ve za zany tompoko? Ie, azonao tsara. Ary ny taova ao anatinao koa ilainay omenandreo mpanampy ato amin'ny rova masina izay ho hitanao izy rehefa aveo. Tsy ho tafavoaka atsony aho zany marinako. Andro vitsy zany sisa dia andony tany. Vokatry le hodiny sorako sy le ranona tapaka azy ny sotroko zany mahatonga ohatr'izao. Tena nanamarika ena teo anatrihan'ny nary aho hoe mpivavaka nefa namarika ny tenako. Lozako, tena lozako marina. Ary toa midanaka fotsiny zato izy raha matoa. Hita tsara zao ny vokatry ny tsy nidirana am-piangonana fa nitondra ny anarany fotsiny hoe kristianina. Ho aizo etsony anefa e. Ora sisa ny saina dia atao veloma ny tany. So de mba misy zavatra hafa afaka ifanarahana re tompoko? Tsy misy tsonka, tsy maintsy alatsaka ny ranao ary atolotra ny mpiara-miasa ny taovanao rehetra ka. Ary voalohany amin'izany dia ny fonao. Ary andao amin'izay aloha hijereo mpiara-miasa anao fa lasa miresaka bedy fotsiny tsika ka. Mpiara-miasa hono? Reto aho rehefa mahatsiravina ka mbola misy an'izany indray ve? Sakafo tsara ny maso fa ato ny mpiara-miasa rehetra ny toetra e. Hitanao amin'izay reo Andriamanitra? Aza manona ny zan'Andriamanitra zany raha matoty fa fady ato zany a. Tapioriko melohan'ny fotoana ngeny ianao raha mbola mitena zany ato ianao e. Eny tompoko? Fa hono no bibinina daholo ry tompoko? Reo mipanatanteraka niraka makany ivelany raha matoty a. Tsy mihinana afa-tsy mitaovana olombelona reo. Ary miomana fa afaka fotoana fohy dia ny akibon'ireo ny taovanao. Tena tsy valara mihitsy ianao ka ratsy toetra. Mireditsy sao velonao fa fotoana vetivety ary nandrasako taminao tamin'ity toerana ity. Efa 30 taona ngera ho matoty e. 30 taona be izao. Tena tsy misy fanantenana tsoa zany ny amiko. Inona moa? Tsy ho afaka etsiny raha izao no mitoy ka nandositra tahaka ny ahoana ary aho. Tsy hamela an'ireto biby reto mihitsy. Zay reto aratsiny. Tena mbola tsy nahita biby tahaka reto mihitsy aho ka. Misy zavatra hiko mafimafy amin'ity tale ity marina. Aleo andehanako any Brahoana mihitsy aloha ahitako hoe olo marina izy na tsy. Nde antsoan'ny Jarody aloha fa misy zavatra tsy mety mihitsy amin'ny fanaovana ny asa zany. Allô Jaroda? Manazanao patron? Fa ahoana ihany zalareto ny fanaovanareo asa. Maikerinareo akavola nefa rehefa anao ny asa to tsy misy mandeha amin'izay izy ny asa saina ataonareo. Kasaratra be ilay manasika azy patron fa tena maike malimitsy izy a. Sarotra ahoana rangaty a. Mba ataovy arakaraka ny volalaina ny asa atao. Olona ray ve namana saina vitainareo hatramin'izao tsy vita ihany. Ka tsy eo amin'ny adresy nomenao any izy. Ary ny tena mahavaliana patron dia izao. Manana hery hafahafa ny ilay olona. Hita dia vitivity dia tsika. Ahoana tsara hoe Jarota? Manana hery hafahafa ahoana? Olombelona nena saika ny vitainareo fa tsy biby na vampire. Ko manana hery ahoana? Sao dia mba hatratra ny falifaha-maso koa nareo e. Zany patron. Zao zay ndeha tady azy indray. Mody jerena fa olo tokana le izy fa sarotra miady aminy a. Tsy moraraka ny finasanao azy. Ka azona izy e. Manam-pena reo mpiara-miasa aingana dia aingana. Mila vonoana ao anatin'ny ray andro iny fahavalo iny fa nelingelina ny asako a. Mazava aminareo ve zany Jarota? Voray patron, matokisa anao.
aza sakisakinareo mihitsy misy onaseko nataonareo iny a. Inona ary zany zavatra henoko lazainy Jaraoty zany, manana hery hafa hono iny fahavaroko iny. De ahoana, inona natao amin'izany? Tonga atao birao misy Italia aty, sao fa tratra fonaka nataoko taona ny mpiamina de reniko tsy nisy natsara tena na ray aza. Ary aloha atomboka amin'izay aloha ny fisavana rehetra, kopiena daholo izay dossier essentiel rehetra ato amin'ity ordinateur ity. Ahitana na tena fahity mariny ity orinasa tena tsy. Jerena koa izay dossier rehetra mikasika ny miora sy ny antony marina mety namon-dratoerina azy. Entina daholo koa izay dossier fizika rehetra misy zavatra important, de avy eo any an-trano mandinika azy. Aiza aloha zany mety misy filasy amin-dranan'ireo dossier ato anaty ordinateur rehetra. Ny raso hoe tsy eto ka. Tena matanjaka tsara ity ka. Rehefa azoko reto de piteriko ty disque dur ity. Avelao rangala ary andoha any misy Italia. Zay, sofa matanjaka ty ordi ity de vetivety de vita ny kopia. Ary leo am'izay miala moramora aloha, tonga de any am'le trano rehefa nomaniko mandinika ny rehetra. Vita zay de hoito ny toendy. Raha miresaka henoko nataon'ireto olon'ireto tato amin'ity trano ity dia andeha hanafika toerana iray zany ny zareo. Zany hoe misy olona lainy any de angalany tova omeny an'ireo biby mahatsiravindreo koa. De inona no hevitra zany? Tsy misy nijanona fa tsy lanja le tokamaso iny hono ato. Tsy maintsy manao tetika matipaika azy zany andosirana ato fa zao ny fotoana malalaka tsara e. Dia ahoana nanaovana ny lanja le tokamaso? Tsy maintsy tambatambazina tsara alaina namana de ho hita eo izay ataony e. Ndraso aloha alaiko isy antso manjelatra be amolona tavatr'isy de afeniko aty anaty akanjoko aty. Ohatray, tovariana be no ndrem-bavy zany, fa ahoana? Venao tao an-davarangana tao e. Tsy avelan'ny endrakala miala eto fa hikarakara ny sakafonao, sady mba ho namanao koa. Mety kosa zany ko, ka tsy aleo ve tsika mitsangatsangana kely eny amin'ny zaridaina eny e? Mety mihitsy zany. Fa hono ahy e. Lazain'ny endrakala hoe manana hery hafa hono ianao. Mba azonao lazaina amiko ve? Azoko lazaina aminao tsara mihitsy ka. Aleo araka toerana kely aho aloha e. Hitanao ty zavatra boribory amin'ny zonako ty. Fa maninona? Ao ny esiko no mipetraka ka. Zany hoe raha vao miala etsy amiko tonga de malemy tanteraka. I koa ny fandraisako amin'ny endrakala, ary afahako mibaiko an'ireny biby goavana be hitanao reny. Mahanakasina be mihitsy ty zavatra amin'ny zonako ty ka na herinana mitady amona sy ny endrakala de voariny io avokoa. Vakana mainty reny fiantsoana azy ty ary rehefa tsy nambola ny vakana io de miova loko. Zany hoe manompo volamena izay ny lokony e. Rehefa miova loko de lasa miha-matanjaka hatrany ny hery ato anatiko. Ve misy an'izany e? Mahafinaritra kosa zany ko. Tena sambatra ianao manana azy. Ary za koa sambatra manana anao mpiaro ahy. Zany ve? Ary zay vao nahitanao ntsikitsiky ka mahafinaritra be zany miresaka aminao zany ko. Lasa tsy matahotra anao tsony fa tena lasa tamana be ato akaikinao. Azo hono ahy e. Raha vita ho azy zany ny endrakala vao miverina e. Afaka 3 andro eo izy vao mety ho tonga satria lavidavitra ihany ny toerana nanafihany. De inona moa zany ny tafiandry zareo any e? Zany hoe zao e. Efa manananako le biby goavana be indrindrina. De tsy teraka mihitsy izy raha tsy mihinana zazafotsy araka amin'ny baiko efa nomeny. Misy fepetra nefa io zazafotsy io. Ny volana nahaterahany ray aman-dreniny, ny sakafo nohaniny tamin'ny tondra voka, ny lokotiny. Ka tsy maintsy fantatra tsipiria ny fepetra vao azo alaina io zazafotsy io izay mbola any am-boaka. Anisan'ny mampifandray sy mahamora ny azonainy io zazafotsy mbola any am-boaka io ane ty vakana mainty amin'ny zonako ty e. Tena mahagaga zany marina. Toa tamana be ato indray azandry lanja. Mba te hanana hery toy izany koa. Raha tena vonina hipetraka ato ianao ka ho namanay de tsy maintsy mitady olona ho solonao ianao atao solona angalana le vatosoa goavana be atao amin'ity aly ty ka. Tsy maninona fa ataoko zany e. Dia ahoana? Anaiky an'izany ve nefa ny endrakala? Ny hery mampifandray anay no afahako miteny aminy de manaiky izy ka. Tonga de milamina zany e. Ary avy aloha ampifoka ianao e. Ao ary? Ary inona ho fadinareo e?
sao mantsy sendra voadikako ka nahirana indrindra ny hery anananao. Hitanao ry azo ry io akaikin'io vatolavo be io. Io somary menamena io ve ny raviny? Ie, io indrindra raha ohatra ka kosehana amin'ny tanana mantsy izy io dia mamoaka raha tondrahanareo olombelona. Rehefa mivoaka io raha amin'ny raviny io ka hosorana amin'ny tanana na zavatra hafa mety mahakasika anay rehetra ato eny fa na dia ireo biby ireo aza dia malemy avy hatrany izahay ary mety ho faty mihitsy aza raha tsy misotro raha avy amin'ilay tavoahangy ao amin'ny efitrano fisakafoanana io. Ay ve, ary mila rovana mafy mihitsy anie izany eo azy io raha izany sao dia maty atsika e. Misy biby miaro an'izy io ihany mantsy tato fa reny nentin'ny endrak'aly ireny le biby somary miloko volontany iny mpiambina an'izy io. Marina mihitsy izany ry lanja. Ary ohatrany tia atory aho rotsorotsianao eto fa izany rehefa matory dia tsy mikipy izany miratra toy izao foana ny masoko. Aleo aza aloha tsoako ty sikina amin'ny valahako ty mba handrakofako anao e, so mantsy mangatsiaka ianao. Izay mihitsy madama, atao vary. Fa atao ahoana moa izany ny fampiasan'io vakan'io raha hibaiko an'ireny biby ireny e. Tazomina amin'ny tanana vy dia atao manandrify azy, dia atao miakatra ny tanana vanana dia mijery azy tsara, dia avy eo miteny izay tiana hibaikoana azy. Ay ve, misaotra. Ary eo amin'izay aloha matory e. Za mantsy mba te hitrotrotrotro anao. Zay, mety tsara? Ie, mety tsara ka. Inona ianao iny? Tonga dia tsondromoko amin'ity andro ity masonao tokana io dia any amin'ny fonao. Tonga dia any amin'ny fonao mihitsy ity andro ity. Tsy misy fa zany e. Enko manaraka. Veloma ry le biby ratsy ity Tratrako tamin'ny tsy nampozonao ianao zao Zay. Ary aleo esoriko amin'izay ty vakana mainty ty. Ary aleo azakazakaka an'le ravina nolazainy fa fady teo aloha. Aingana ry miora. Aingana. Kely sisa. Zay. Kosehana amin'ny tanana amin'izay. Tonga dia hosorako amin'ity vatan'le biby matsiravina io androany. Amin'izay maty tanteraka. Zay. Zay. Avy aloha ialaina eo fa andeha angoronetana amin'izay aloha. Io misy sakosy tsy misy ninninina ka fenoko raviny eo anatiny io. Miskina amin'izay ry miora fa fitaopanavotana izao Arina koa ary izany ohatran'ny marary manindrina tampoka anaty vatako an'izany. Ory biby mpiambina. Ndao miviana ny tanàna fa misy zavatra tsy milamina izany. Anganonareo e. Mila mandeha mafy dia mafy sika. Ianao mitondra ary loka roa. Ianao aty sady matanjaka no angam-pandeha. Angany e. Zay fa vita daholo ny fiomanana. Ary aiza mipoketrako teo? Ty eto ka. Mbola ato ve mibasy? Io eo. Asiako amin'ity raha avy amin'ny ravin-kazo fady andry zareo ty koa dia tsy midily izay tratrany. Ary andao amin'izay. Fa ny olana zao dia hoe mivoaka makaiza moa izany ny lalako vao mahazo ny arabe any amin'ilay fiara. Ho azy izay. Ary ilay fiara ny ahota hitako teo tokotany teo dia nakaiza indray. Azoko anka fa fanovagny maso fa ny fiara ny ivelany any ihany. Ary asiana fandrika amin'izay eto ambony fandriana eto e. Mazava tsara no reto taratasy reto. Manao zavatra tsy manjary ny ilay tale indra izany. Tena firamaizina avokoa ianao ataony ato amin'ny orinasa ato. Raha jereko tsara amin'reto taratasy fanarahana reto dia anisan'ireny olona mpanondrana ataovy ireny izy. Nefa alefa ny aiza. Toa tsy misy toerana andefana azy reto taratasy reto. Reto dosie elektronika reto koa dia misy fanarahana hafa mikasika an'izay. Ary raha azoko tsara amin'izao dia tsy fahitany izany ny orinasa samy miora. Ary rehefa dinihako tsara reto taratasy reto izay misy ny sonia mpiasa rehetra ato dia tsy ahitana ny sonia miora mihitsy. Izany hoe tsy mimbokevitra amin'ny zareo mihitsy izany miora. Dia izay no mety amin'ny ranotoerana azy. Ka raha izany anie dia ny fandrihan'ny zareo miora. Nody hoe findray asa dia nefa mandeha irery dia nofitain'ny zareo any. Azo eritreretiny izany. Ary aloha no aterina any amin'ny inspektera Bardolo reto dosie reto. Asaina primy tsara fotsiny dia amin'ny fotoana farany vao avoaka. Tonga dia atsoko fotsiny izao raha ka izy dia atao ny fotoana dia aterina any tia.
tena gary tamin'ny foraka mihitsy ane nareo zalahy. Ahoana koa raha nisy olona tafiditra fotsiny ato amin'ny brok zany nefa nareo miambina. Sa nareo ihany niditra tato dia mody manao sarinady fotsiny nareo. Ary toa tsy misy miteny fa mihenahena fotsiny e. Jereo ane rehetra tsara zao fa amin'ny caméra de surveillance ato amin'ny orinasa rehetra hoe. Jereo tsara. Io olona ray manao saritava sady zay tsy mitondra fitaovam-piadiana ny tonga tato amin'ny broko. Ary tsy zalotra taminy niditra tato. Io e. Moramora tamin'ny mihitsy namono varavara amin'ny broko a. Mosavainy milamina dia milamina mihitsy ny entana rehetra. Ny ordinateur, ny porte dossier rehetra. Ary ny tsy fantatra ireo dia izao. Potika tsy mandeha intsony io ordinateur io e. Ny dossier sarobidy rehetra tato amin'ny orinasa lasany avokoa. Ny dikan'izany dia izao. Vita tanteraka ny orinasa. Ary ny fonja misokatra ho aniny ny fitandremanareo. Ha, ny raso efa misy sary voalohany azon'ny caméra de surveillance izany. Ohatray. Toy lozanareo matory fotsiny kay a. Jereo ane raha tsy rindrika daholo mihitsy nareo rehetra. Dia iny le jolafa niditra malalaka tsara teo amin'ny varavarana anambenanareo. Tsy mety amin'izao a. Miomana tsara fa ny bureau polisy nareo manazava an'izao zavatra izao. Ny raso tonga dia antson'ny commissariat de police a. Ahitanareo androany. Allô, inspecteur Bary. Mba hanarao olona kely aty amin'ny orinasa tantanako fa ny garde intenty ihany nangalatra ny dossier-ko rehetra tato e. Ampitondraiko an'izay polisy alefanao ny sary rehetra azon'ny caméra de surveillance tato amin'ny birao. Sady ny raiko kombako tamin'ny jola mihitsy angery zala rehetra e. Ndasa fa ndefa polisy ihany afaka 10 minutes eo no fanadidina monsieur Tale. Misaotra anao indrindra chef. Veloma tompoko. Mandram-piona anao monsieur Tale. Ary leo amin'izay aloha andeha ho any anala maizina na raha tia izay misy amin'ny ora. Mijery tsara eto ambaravarakely eto aloha sao dia misy pitsikilo ka nahirana. Tsy misy ka. Aleo voaka moramora amin'izay. Tonga dia mandehangenadengana miala eto dia mandalo kely any an-trano aloha. Izay ka, malalaka ny lalana. Tao amin'izay ary. Tsy mijanona mihitsy raha tsy tonga any an-trano. Na izany aza kalma tsara ihany aloha fa tsy taitaitra mihitsy eny an-dalana. Raso aloha mijanona kely eto ambany lavarangana eto. Ohatray, fiza koa mitazatazana ny trano. Tsy mazava. Aleo aloha antsoina inspecteur Bary andefa polisy fa jiolahy io. Nefa jiolahy maki-trano ve dia tazatazana fotsiny ohatr'izao fa tsy tonga dia miditra. Aleo idinako ary ambadika aloha dia tsy koiva avy any an-damosiny any. Izay mihitsy no mety. Ataoko mahity ny andro andry. Azo kantoka fa mpitsikilo amono ahy io a. Nefa iza mety naniraka azy. Io tokoa fa variana dia variana mitsikilo amin'ny vavahady. Zao izy miondro zao tonga dia fitaiko amin'izay. Traso aloha. Zany lesy tatazo. Iny koa manaraka e. Azany no famarana. Tsy ho latsy misaina tsy. Tonga dia tsy avy miaina mihitsy. Ny raso savaina amin'izay ny posiny. Misy telefônina izy zany dia misy vola be ihany koa. Zaleo alaina daholo reto e. Sady misy karapanondro. Ny raso aloha hiafina kely etsy ambadika atsy a. Dia andefa mesazy amin'ny basy. Afeniko ato ambadika ato ireo telefônina sy vola reto dia Bary no maka azy eo. Mila tetika ady makipaika tsara zao mba hamora ny fisamborana izay naniraka anio. Zay fa lasa mesazy. Ary aloha iainga amin'izay aloha. Ty. Ary moto anisy ty ambadika ty. Nefa tsy misy olona mivezivezy mihitsy. Tena azo kantoka fa le jiolahy io. Aleo raha tonga dia eto koa. Aleo tsy tonga dia manatona aloha hijerena ny zava-misy ato an-trano ato a. Tena misy zavatra tsy mazavazava mihitsy ato matoa tsy nahay fahatsapana tsoa. Tsy misy nenina ka. Iza moa le anjo fanaovana sorona teo. Ty eto. Mihodina ry ambadika ry aloha fa izay mifanena amiko ao aloha. Ka mety aladala to dia fitaiko mihitsy ny aminy. Ary nakaiza koa ary le biby mpiambina niaraka tamiko teo e. Andraso aloha tsy haikoko tsara. Zay. Dia voaina moramora amin'izay varavarana. Io nkalamora fa mbola matory tsara ambony fandriana. Matiko ty anifa manota fady anahy. Rasarasaiko amin'ity antsy tsy ananako andro ty androany. Mpamadika. Sady tsatoako amin'ity antsy ty mihitsy fa
andreraka na zay ary aleo amin'izay sokafana aloha ohatray ary totokamaso ty mitsatotsatoako ny anzy ty marina loza tena maty tokamaso foibe ny heriko rehetra ary nakaiza le vakana mainty totseny amin'ny tsony tena lasa nkala miorandozy izy zay ary tamin'ny fomba hoana ary nazahoany aniny ahoana koa moa nahatonga ny tokamaso tratrany nefa ny mioriny toa tsy misy hery akory vita ny herin'ny rova tsy maintsy hitako ny marina amin'izao ndraso aloha ny misakafo an'irety biby mpiambiny reto aho dia avy eo hitady azy anaty alana fa nga iny mahita lalina voaka anatin'ny tialabe ty koa tsy maintsy tratran'ireo biby ireo iny dia ahoana nefa le vakana mainty fibaikona an'ireto iny kovy baiko an'ireo tena mahagaga ty marina nefa nge tsisy mahazo any vakana mainty izany mizany izy zay vao tena ho very tanteraka marina tsy maintsy mamaly faty kosa ako dia ny fomba ahoana nefa inona indray ny heretina minona ny fahavalo iny ny foibe ny hery sy fahefana lasa ny miorandozy iny dia hoainy ve ny ampiasan'iny nefa andraso entiko ny moara izay hany hery sy fahefana farany tena potehako io mioriny raha aina nefa izao mampiasa ny vakana mainty iny dia tsy haresy tosika azy mihitsy ty moara ty satria iny no hery ambony indrindra ato an'aly tena nototorana ravikazo matevina izany fiary zany zao vena ma dia tsy trampitandro filaminana mahalasa saina tena fetsiratsy le tale indra izany sy tsy ho hito ihany le rangamy marina aleo hititra ato anatin'ny tialamaizina be ty sofa mba efa nivonina tamin'ny fitaovam-piadiana tsara vao nandeha ty sady ny andro efa mitelo ora tolakandro aleo mandeha dia ahoana nefa fiara io hitako ny efitra rangaha ndia afindrako toerana aloha mba tsy isian'ny olana hafa koa mino mantsy hafa tsy maintsy isy anaraka aty fa tsy fantatra fotsiny hoe iza na izy tena tsy tafavoakado mihitsy azy zany marina atreto aloha mbola tsy misy manaraka mino fa mbola tsy tonga ao zay le rakala iny aleo aloha andeha tsy mijanona dia hito eo zay any aloha any tazomina amin'ny tanana viatrany ty vakana mainty ty sao dia mitorika tampoka avy any ariana avany reny biby ratsy reny zay ary aleo mitatra ato anatin'ny tialy ty amin'izay mahaily tsara aloha fa tsy aizy any anatiny any gravy kosa ny raha tevin'izay ala marina atao vonina tsara aloha ny fitaovam-piadiana sao dia misy zavatra tampoka ka ho sahirana ariny zany zavatra mandeha anaty ala an'izany raso aloha hijanona kely hoe dia inona tsara tena biby zany marina aizany feony dia biby iny zany reo ny biby mipetraka ato anatin'ny tialamaizina ty karaha izany re reto soavedina kely aty amiko reto afaky azy iny zany ty marina nyzany fa minaneto raso aloha sina fitaovam-bedina raha ihany ty atanany mahafasoa dia dry fa lasaka izy koa ny telefoninako teo ay nama tena mosy zany za izy koa nijerany nianimina antsony aleo mandeha ohatry ny tafahodina makaty atsimo ane zany lalako zany sady ohatry ny me manify zany aly zany andriamanitro ary iny zany mikodikodina be any anaty ala an'izany tena le biby goavana be mpiaraka amin'ny rakala zany aleo aho fa tonga dia ataoko tsy mahetsika iny ndraso androso ihany aloha zay iny fa misy mitsatsika inony zany mitsatsaika ao ambadika io ala manify izany aleo marina ty fitaovany ty aloha miafina kely atao ambadika ty vodiazo ty rangaha ny masoko ve mandro sa tena ohatry ny nahita zavatra netsika teo mihitsy aka ndraso avoaka mivasy iny tokoa eo marina aleo tonga dia tifiziko any aloha zay loza marina tena olona kay le eniko mitsasika teo saika vo amin'ny basy raha mipotra teo dia inona nataoko
tena fahavalo mihitsy zany. Aleo mitsoaka manandrifany ry azo be mitomandavany ry. Ay marina, tena io ny telefonina koa. Aleo sady miazakazaka mandositra ihany rangano maka an'io. Ary efa nandalo teo tao fa tsy tadidiko zany. Inona koa iny ndraisiny? Tsy maintsy arahako ny androany e. Sao dia mbarakala mantsy ny mitsoaka iny fa tsy misy heriny intsony. Ary variny izany tifitra zany. Tena ohatrany rasaka kely aloha izany biby zany. Marina tsy efa iny manitsiketitra hazo be iny izy zany. Ary tsy mba anankiray a. Tena aleo mandositra fa sao dia ho faty aty. Mianso amin'ny baliny mety dia malefa mpiara-miasa dia mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika fa tsy vidy ty. Zay aleo miazakazaka any iana aloha. Aleo mandositra mafy dia mafy. Aleo antsoina aloha ny telefonina amin'io sao dia mba teo aty misy azy. Hoay koa marina. Tena nenjea le biby le olona antifiriko teo. Fa iza loatra ary ohatray toa maneno izany telefoniko izany. Misy réseau ny aty anaty ala be aty. Ndraso hoe oay marina, tena inaro. Fa aiza zany izy? Io akaiky io le biby. Asy io famisiram-bengana fa tena tsy lany izy zany a. Loza marina. Latsaka koa le telefona. Grave ty. Indro latsaka venana ny telefona. Tsy mandreraka za. Zaho kosa moa tsy very-nankany intsony. Telefona mbola zoviana fa nena tsy nanampy. Elao malaky. Anjakaingana arinary. Aleo mitsokaingana aloha. Aingakaingana. Ary nakaiza ary izy teo? Ino no mangirangirana aloha io? Raso hoe to telefona. Ie, anary ty. Raha azoko tsara ane zany dia nary le nenjehan'ny biby ty hoe. Izy koa saika voatifitsy teo dia ahoana zany na nenjehako andry. Aleo arahako anaingana dia aingana fa ho fatin'ireny biby reny ihany iny raha tsy tonga aingana e. Tena mitady alona ane zany vatako zany. Tsy mahavita mifantoka amin'ny vavaka tsony ty an-dalana. Tsy mahavita manao mideta somanao dia doublement fotsy. Nefa zondritra mila anazy. Reto biby reto nefa manevika ihany. Tambavoaka ny ala marina. Nefa ny biby mbola manevika foana. Oay. Tena afahalalina be ny teroko ty zany. Loza marina. Sady antsambady be fa tsy mba rano koa eo ambany eo. Io aloha io tena nary mihitsy mambena ny biby eo io. Eto vao tena ho faty marina. Oay fa miaratsy an'ireto biby reto. Tsy ary tao tsy netsika reto biby reto. Fa ho tonga dia nijidina fotsiny nefa dia biby ngeza be reto. To dia reny tsara fotsiny dia tsy mahitsika. Nary avy aty amiko aty aingane. Iola mandisira fa fatin'ireo biby reo ane ianao e. Efa voabaiko ireo fa aza matahotra ianao e. Mivady aty aingana ianao e. Fa ahoana miora? Taiza ianao dia ahoana reto biby reto tsy mihetsika akory? Tara lava be zany nary a. Jereo tsara ny anaovako an'ireo biby ireo. Ay. Tobaikionao amin'ny tanana dia lasa natsaka ny nantiantsana be any le biby rehetrarehetra. Tsy aloha ny telefonina anao dia ndao ihany eto malaky e. Fa gagany zao a. Mbola misy ramatory mpilalao be izay manko tavelany anaty ala any. Ahoana hoe ry miora? Zany ho ary tsy maintsy hanenjika antsika izy e. Rehefa milamina tsara tsika dia tataraikanao amin'ny Antsipria ny zavatra hita amin'ny masoko taty. Ndao ary tonga dia hamonjy fiara aloha sika. Le fiaranao zany a. Fiara? Tsy azoko. Hitako nisy nanafina ny fiaranao e. Dia nentiko ny anatsiny no nafeniko. Izany hoe nisy nitondra ny anavaratra ny fiaranao dia nisy nanototra ravina matevina be izay. Raha ny fahazahoako an'izany resaka ao izany anie dia misy tetikady hafahafa ao ambadika izao zavatra izao e. Iza zany nanafina azy? Ary nahoana ny hoe nisy nanarina ravina maitso matevina? Izany hoe misy naman'ireo mpilalao ody ireo zany any ivelany andra izaniko. Ary mety tsy ho lavitra antsika izy ireo a. Marina izany ka andao aloha hiala eto malaky sika sao dia misy mahita eto. Dia sy mazava be loatra mantsy tsy toerana misy antsika ty. Ary aloha amin'izay dia hamonjy ny programa fitadiavana miora ny analamaizina any aloha. Mino fa efa fotoana izao a. Tsy maintsy tadiavina miora sao dia ho faty any ka ho losa. Tena zava-doza koa anie izany hitanao tamin'izany ry miora e. Tsy fantatro ry nary dia izao a. Iza ny mpiara-miasa amin'ny orakaly io.
satria raha ny fahalalako azy manko dia tsy miasa rery izy. Ary maninona raha izao no dia atao e? Ianao efa nahazo an'iny vakana mainty iny ihany ka ahoana raha ndeha hiverina dia hisambotra ny orakala io dia izy no antanina izay mpiara-miasa aminy any ivelany any? Marina misy aloha izany e. Aleo aza aloha entina ambadika ity tendrombohitra ity aloha ny fiara fa mba misy azo ale ihany mantsy any e. Izany hoe mitsofoka mihodina avy any avaratra tsika. Ndao ary nefa milohan'izany dia aleo tsoa ny inspektera Bary ho avy aty malaky dia malaky. Efa miandry fotsiny ny antso avy aty amintsika mantsy izy. Eny ary. Nakaiza mihitsy ary kala ratsy iny. Efa nalehako daholo ireo toerana masamasaka rehetra fa tsy hitako mihitsy. Sa ve hoe tafavoaka ny aly very afa-tsy soako marina. Ndraso aloha jereko avy aty amin'ny aram-bato hoe sao dia mba tany lalana voany. Kely sisa misy azy tapatapaka mihitsy izany tena tsy diso lalana. Aleo tozako ihany aloha ny diako ary toa nivoaka taty amin'ny aram-bato mihitsy izy izany. Reto zao ny dian'ireo biby mpiambina dia nakaiza hoay marina toa rery ambany be ireo fatin'izy telo. Loza tena very tanteraka fa hoana nampianjeran'ireny biby ireny tany sa ve niara-maty tamin'ny tany koa iny ora. Loza ty marina. Aleo mandefa tsy misy hevitra tsony ty. Tsy maintsy manova paikady izany fa toa tsy eto tsony ty zavatra ity ka. Efa tonga eto analamaizina ty. Andraso aloha hiakatra eto amin'ity vatomasina ity andiniana azy. Ary aiza ihany ary to mbola tsy tonga foana mandreraka tsy. Efa kely sisa dia ho tonga sika e. Areoko ianao vonina tsara amin'ny fiadianao fa misy zavatra mampanahy amafy izany. Asa manahy ianao fa tsy misy mialamaina izany eto androany e. Efa vonina tanteraka. Moramora amin'izay aloha fa misy olona fandahatra be any ireo aloha ireo izany e. Aza mihetsika mihitsy aloha ianao dia tandremo tsara fitaovana sao dia taratry ny masoandro ka anjelatra be eo ko raisy posiny eto fotsiny tsika. Izy ary ry olon'ireo izany e. Raha ny fahitako an'izao dia misy hevitra tsy mifanaraka izy izany e. Marina tsy ady eo ireo mifaraka. Iza tokoa azy ireo ary inona no mety ataony eo ary manondro tondro be ny toerana misy ny fiarana izy izany e. Andao anatonana eny dia ho hita eo e. Ndao ary atao vonona fotsiny vakana mainty eny an-tananao iny Za no manao fitaovam-piadiana aty amiko. Ndao azy. Mefetale marina. To irakala. Ay, tabavoaka tao ihany ilay mpamoriko ty. Hitako ihany ianao ilay mpamadiko ty a. Maninona tsara hoe Mefetale? Moramora kely ianao rakala. Sa tsy hitan'ny masonao ty vakana mainty ty? Zaho zao rakala. Toy ny miora ilay ody mahery fibaikona ireo biby sy antoka angalana ny vatosoa. Mazava ny zavatra rehetra. Ambony ny tanana Mefetale. Ary tandreny ny fihetsika mahery fa basy sy misango ty atanako ty a. Ianao koa rakala. Azo pazo lavitra moara tananao iny. Raha tsy teo ataoko mahita amin'ny maizina eto ianao androany. Everinao fa tsy haiko moa mampiasa an'ity vakana ity ary mampifamototra an'izay rehetra nataonao. Hitanao koa ngambo ty ravina meny ity a. Jereo tsara fa kosehako amin'ny tanany ity amokara. Oay kia. Aza manao an'izany moa kia. Mifona kifa veloza andeha. Any? Andeha? So dia mirediredy ary ianao. Everinao fa tsy tadidiko angaha fa ny vahamaso nataonao sy tokamaso ka nampinananao a bibilava. Sofin'olona, tanan'olona. Nampisotronao anara ary nandidianao ny tanako tamin'ny alalan'ny herin'ny maizina nanananao. Zao raha matoty natao hoe ny herin'ny fahavalo ihany ny andavona azy a. Ary aza mihevitry nitsoka eo anao Mefetale. Ary aoka ampahafantariko anao fa zany naka ny dosie klasé sarobidy indrindra tao amin'ny orinasanao. Ka nanalako ny zava-miafina rehetra nataonao ka namonao ankolaka amin'ny orana vaviko satria tsy nety nanao soniny fanarana ratsy nataonao tamin'ny maizina izy. Ary zany no atao nandefasanao azy ifindra. Dia mody faniny ery ianao. Mody tsy mahalala momba nanala maizina. Efa tetika vitany ianao. Zao tsy avelan'ny rariny sy ny famarinana tsisy eo angaty a. Efa reny tamin'ireny koa ny polisy Mefetale a. Izany saika ataonao sorina tao anala maizina tao amin'ny rovan'Drakala angalanao ny vatosoanao.
mody nataonao fotsiny hoe fahity ny orinasa dia afindra aloha ianao hoe aika amonà mihitsy ny tanjonao teti-drasy efa vita sy maty paikaka iny ianao zao no izy rakala hosorako amin'ity ravina mena misy raha tia ny vakana mainty dia atsipoko eny aminao veloma mandrakizay ianao ry le mpamorika ity a maty marina ay maty zaka sy izany maty totorana tsinazaritiana ratikala losika marina mafy sady mitsipatsipaka be izy zany zao no izy rehefa nanao fanekena tamin'ny maizina rangaty efa iny inspecteur Bartale miaraka amin'ny dossier maizina rehetra nafeninao dia veloma mandrakizay any am-ponja indray ianao misaintsaina izay rehetra nataonao zao rangaty iny tonga amin'ilay tenin'ny taolo hoe na mafy rivotra dia mitsinja tadio losy ty marina na dia mipetrapetraka tsara raha mipakady rira dia tsy mahavelan'Andriamanitra tsisy eo ny miafina zao zany vao teny higatra mandrakizay losy zao marina le hoe tsy misy takon'izay tsisy eo ary tsy misy miafon'izay tsy ho hita zay atao mangengena marina dia tsy maintsy aseho miary areo atapo-trano very marina dia noho ny fitiavaka rena ihany mantsy na tonga n'izao lozako marina tena lozako za ihany nandavaka ny lavaka andeha dia ny farana trio azy ilay tantara mitondra ny lohateny hoe vakana mainty ireto avy no nanymiaina ny tantara onja ny aina ny tsorandriamora sapa nanja mandresy Benjamin ary Fitina amin'ny aina nanoratra ny tantara Benjamin